Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 28 martsa 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 29 martsa 2023 amin'ny enina ora maraina. Iangaviana mpampiasa ranomasina mba hitandrina fa misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano. Fampitandremana miloko mavo manelanelana ny morontsirak'i Besalampy hatrany Cap Sainte Marie ary Cap Sainte Marie hatrany Farafangana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana tandrifin-drahona any atsimon'i Sambava. Ho avy atsimo na atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona raha hikotroka. Hiovaova ny rivotra ny vao maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana izany aorian'izay ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 19 kilometatra isan'ora fa mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Mahanoro. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny Taolagnaro, Anorana miatoato, ho avy atsimon'ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana izany aorian'izay ka ho 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo somary atsimo andrefana ny rivotra ka ho 28 kilometatra isan'ora. Hivadika ho avy atsimo atsinanana izany amin'ny tapany faharoan'ny fe-potoana ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hahery noho izany ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,5 hatramin'ny 3,1 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 3,2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifidrahona ny alina any avaratr'i Morondava. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 29 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary hahery indraindray. Haavon'ny onja 1,8 hatramin'ny 2,6 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona mety harakotroka ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,3 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona raha kotroka ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany aorian'izay ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 4,3 metatra fa mety hahatratra 4,8 metatra manakaiky an'i Cap d'Ambre.